Losa tsika. Bon, eto ma zay telo mirahalahy jour io, Banaminimbato ato, Black Angelico ary faly miarahaba antsika ato anatin'ny groupe tête à tête amin'ireny savaty ato atsika. Amarema raha maventy be dia ny final direct coupe moto 110 cc amin'ny terrain Tomboravy. Banaminimbato, anatsoana volagna voalohany satria anao matoky tanàna. Ato vahiny Black Angelico Metal, aleo mihitsy manao filana voalohany Baraminibato. Baraminibato, miarahaba anao zay anatin'ny groupe ty. Ya, manao miarahaba anareo zegny amle resaka amin'ny mampitandrigny mampitandrigny Facebook ao zegny amin'ny tête à tête agny zegny. Ya, magnamia ambalatsara jiaby anareo jiaby agny fa Nafy lehilahy Baramimbato tsy nafa tompon-tanàna e! Ia ia. Baramimbato manonga lasa. Hitantsika tsara nataony tamin'ny lasa aby regny fa tsy asiana kodikorana lava eky eto. Izy mahazo blanc Azelco dia i final direct mare. Baramimbato black natoa navy vahiny izy navy ka Tamatave lavitry vognona izy fa nisy niavy raha fa vita tsara fa ela zo fankaregna anao tamin'ny programme zao publicité mandeha io fa Zaza la volaigny tsy anambelambela zoky e, zaho ody foagna andeha hody Tamatave fa Baranimbato mare mahazo e, zegny nambara za tamin'ny mantsagna Baranimbato akory anao amizegny. Ya, izy io ndraiky koa za ndraiky ary tsy tsisy moraly fo fa ampireto mirava zany izy donc. Baranimbato mahay mikoragna anao zegny, regniko interview nao tao nagnambara hoe izy tia mare, mila tany divana hombo izy, maôtikôtiky tena mitombo ravitra mare dikan'izegny izy io mare mavaivay. Tsy adin-draza, hitantsika ho mpanjôry zao mifandanja fa tsisy problème. Mbala mivadika maraina koragna anao zegny ato fa mbala hagnano repos nareo aligny ty daka maray mbala hikoragna antsika maray eto ino basy fa tafika na misy message tiana apetraka ny black zay koa vonoina ka tiako ino message tiana apetraka aminany sa hoe tsy lefalefa sa karakory ambara eto bakô afatra hoan'ny mpankafy anao jiaby ato. Ya ya, afatra amezako black koa zalahy. Karaha ataon'izy mitombo zafy raha ataon'izy koa karaha ataoko mitombo koa izy koa zegny karaha zegny ataovan'izy aminaka tsisy ma hoe mba pitipitika igny zay fa izy koa tsy any tsy anambara maro be ohatrohatry zay fa ya koa samy Malaigny koragna aloha zegny. Ah, tsy malaigny koragna fa izy ah tsy ankamaroa Sao de misimisy taho kely ndraiky blaka zay koa io. Ah, sao tsika. Bon, baran'iny basy. After hoan'ny mpankafy anao jiaby, Hitana ireo antsady io filaintsika mahay basy ho an'ny mpankafy anao jiaby. Alay mpankafy za jiaby mavia maro tongava maro fa miasa io antsika teo moa mbola tsy haiko ya izy io tao fa misy masy misimisy révolution fa fôtony le za mavia mare fa Eh, tiako raha ndray izy zay fa Black Angelico regninao afitra ny rahalahy zegny tsy adin-draza io mare miarahaba anao za zany. Ya. Voalohany indrindra moa izany faly miarahaba antsika manaraka test amin'ny décembre any any mbola hita test any presque mbola be izy tsy maro koragna zalahy fa tao zalahy jolany reo e tsy tsy vandivandy hoe ah zay tokoa tsy avy fa tamatavy avy e fa toy sy ny hafa avy tany ah ah tsisy tatao amizay fa pare karaha jiaby jiaby zay vao Dia avy aiza zalahy hafa koa zay eto farany mandray vahiny fa zay mare neutre zay agnivo am combat io anoroa ny hiady ary misy mpitsara zo Fa na dia zay nanao vahiny ka ianao tsy tsisy hoe ke tingilana hoe ke ah baraminy eto nao zao non maro fo zany ka tamatave eto fa izay nambaran'i baraminy fa tsisy anany e coupe ka mazana aty koa fa mety be eto ka hiala eto coupe tsisy zo zay no nambarany za karakory zay fa hiala ny baraminy vata mareza aby. Ya, izy io boka matoa samby hoe nagneky Raha tsy mety raha hoe adikofa raha te Dika zay samy manana ny samy manana ny mpon'azy zay Dika zany samy tia azy azy io moa zay fa ambaresaka mahita azy La casette ko. Tongava maro nareo voaka na biby zay zalahy Malemy koragna fa kabara mety zany tananao basy. Tokony karakory ko manao mare mety ho rava amin'ny telo sa asa dimy telo ngiady sa karakory sa deuxième route zo fa vita zo. Ah izy io boka sarotry ny magnano zegny bro satria izy io boka hitanao izy io boka sôma sarotry miteny raha mahavita miteny mahavita roa fa Izy zay ao tsika zay mahita azy sa tsy miteny hoe za tsy vitako manana anao tsy mahavita miderona aminazy za tsy magnano zay fa tongava maro reo maref ao nareo mahita azy. Fa tsy ho an'ny adversaire fa tsy misy tianao volagna bara mino hitanao koa manana jiaby io vidéo io. Ny hafatra anazy tsy de maro be loatra zay fa izy volagno zay zany soit manoro olo soit tohaniny olo zay fo. Ya, regny tsy haiko jiaby zay fa azoko farany anao Black Angelico satria maro mazaka Tamatave mipetraka Ambilobe eto mitady ravinahitra eto. Ny tagna rô miasa message miasa moraly rô de karakory ho an'ny mpankafy anao jiaby eto koa. Ya, ny message aminahy moa zany ho an'izay mpankafy mitongava maro, ho an'izay tsy mpankafy fa hoe tia bizamo regny zegny mitongava maro, ho an'izay mankafy Avaramenambato misy mino koa mpiady vôla, afaka magnano satria samy manana zay manana samy manana zay tiany bôka azonao zay. De plus zay voaka an'Ambilobe mitongava maro zalahy fa Zilko tsara diso fantananareo e. Izy volagno zay tiany azonao na tsy nefa na samy tazomina fa de manefa tsy problème. Aty mare mavaivay e! Mavaivay! Zay tsy ava mare perte, zay tsy zangovinareo hely fedikony fa samy miady tsy miady koa an! Tsy mety ambarany.